Ampifaliana trano no iarabanantsika manaraka ny tv-meta.com, le cœur hiela fa teny Madagasikara. No tanterahana manodidina ny efatr'andro dia ny faharaika ambin'ny folo, faharoa ambin'ny folo, fahatelo ambin'ny folo ary ny fahefatra ambin'ny folo, ny fito ambin'ny folo sy roa arivo lasa teo. Ny salon de la décoration andihan'ny fahaefatra sy ny salon du bébé de la petite enfance andihan'ny fahasivy teny amin'ny palais des sports Mahamasina. Azo lazaina tokoa fa tena feno sy ampy ny entana rehetra na mihitsy sy narano tao. Anao an'ny zaza izay voateraka ka hatramin'ny efa lehibe dia nisy ny sahaza azy avokoa. Tsy mbaka an'izany ihany koa ireo kojakoja fanao amin'ny tokantrano ka na fanaingoana anatiny na ho an'ny zaridaina na inona na inona dia hita tato avokoa izany. Ankoatr'izany moa dia nisy ny fampisehoana fahaizana mahandro sakafo nataondreo matialina tamin'izany ka isaky ny antsasakadiny dia misy zay fampisehoana izay ka tena nahaliana olona maro tokoa ity fandrahoana sakafo ity. Azo lazaina fa afa-po ny mpitsidika ka na ho an'ny fampiaingoana na ny momba ny zaza dia betsaka no nanao izay fafampo izay.